Eto am-panombohana ny teniko aho dia voalohany indrindra mankasitraka an'le CD, le vidéo izay nalefan'i Andriamatoa Lika Hervé. Ny antony tena ankasitrahako an'le vidéo zany voalohany, izy zany tsy nanaratsiratsy intsony ahy. Taloha manko zany Lika Hervé dia hitantsika tsara fa nagnompagnompa mihitsy ary tena niteny ratsy. Dia amin'izao fotoana izao zany Lika Hervé hitako tena tsy nagnaratsy intsony izy fa nahatsapa tena zany ty Lika Hervé le zava-misy amin'izao firenenantsika zao. Ary zaho aza lasa faly indray hoe lasa manana namana indray zany za hiara-hiady amiko hitsinjo ny rariny. Satria zaho nge malahelo be mahita an'le tsy rariny ary malahelo be mahita an'le zavatra mandroa ny firenena. Ka raha Luc Hervé zany nitsangana de faly be aho zany ary misaotra anazy tamin'iregny video nalefany regny satria hitako fa le zavatra tokony nataoko mihitsy le nataonazy regny. Tena faly aho ary zaho mbola magnentana namana koa mba hahatsapa tena ohatran'ireny mba handray andraikitra isika indrindra fa hanentana ny namantsika rehetra mba hitsinjo ny tsy rariny sy zavatra problème hanjo ny firenenantsika ty. Fa misaotra anao zany amizay voalohany izay fa hiditra amin'ny tena lalindalina hatrany zany tsika amizao fotoana zao. Mankasitraka.